Salama tompoko. Miarahaba anao. Nahatratra ny taona vaovao. Salama tompoko. Mama manasa anao hanaraka vaovao, hanaraka vaovao, va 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 vaovao an-tsary, va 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 vaovao an-tsiry, va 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 vaovao an-kiry, tsy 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 mitanila. Salama tompoko. Salama daholo e, nahatratry ny taona vaovao 2018 ndray zao, inona ny fikasanao? Misy foana le hoe anao an'izao de tsy anao an'izao de anao an'izao, ka inona daholo ary no atao? Inona daholo ny tsy atao? Misy mpisoro toaka mba te hanao sport, misy matavy te hanao régime, de ahena ny fihinanan-kena soloina voankazo ary koa legioma, misy mahia te hanatavy tena, mba te hampijaly jean, misy mpifoka na maitso na mena na môly hisaraka amin'ny nicotine. Hisy ve ny tendan-kanina ka hanapa-kevitra ny hamboly? Hisy ve ireo efa nijanona ka mbola te hiverina any an-tsekoly? Hisy ve ireo olona vanona hiaina hanaja ny tontolo? Mbola betsaka ve ny hofanina voahodinkodina amin'ny Baiboly? Misy mpianatra any izao ny-double, hiezaka hianatra tsara. Misy mpivady any izao mi-trouble, dia mba hiombona eny am-parafara. Hisy polisy any ve izao ka hampianatra aloha zay vao hanasazy? Hisy mpitondra any ve izao ka hoe ny an'ny vahoaka aloha vao ny an'azy? Salama daholo e, ny havana ny havana aman-tsakaiza. Ny vao manamboatra nefa lojafy sy nefa mitaiza. Mamono makaiza, mamono makaiza. Mahavità soa, mahaleova, mahalasana dia mahaiza. Raikitra indray ty ndao, clash info diso fantatrao. Ty le vavao, rarahana sira, afangaro amin'ny hira. Kilalao amle tianao satria mapme fa misy cause matotra betsaka ao. Ao, ao. Ok d'accord, tairo, raikitra alefa ndao. Ka ny voalohan-karena de ny fahasalamana, tsy afaka anao ninininona mintsy ka raha tsy salama ka hihetsika anao vaksiny ny ministera misahana izany, anao vaksiny ny zaza rehetra tsy ankanavaka isan-tokantrano, vaksiny arovana amin'ny lefakozatra ze tena areti-mandoza, mpitondra takaitra, mahafaty, Tsy azo tranona tsisy fanafody e, ka raikitra ary ny fav polio andiany faha 12, 17, 18, 19 ans zaza atao vaksiny daholo. Androy Anosy Atsimo Andrefana Boeny faritra 11 Atsimo Atsinanana Haute Matsiatra Melaky Sofia Alaotra Mangoro Analamanga Menabe Itetezana tokantrano sy sekoly na vahiny na teratany Tsy mifidy saranga sy antokom-pinoana. Zaza vao teraka hatramin'ny 5 taona natao vaksiny polio. Miaro tena tsy voa ihany no azo atao fa sao dia tsy tratry ny taona eo. Ny famerimberenana vaksiny no hampitombo ny hery fiarovana. Tsisy atahorana amin'ny fahasalamana moa ny mpanao azy efa voaofana. Ka raiso ny andraikitra fa vaksiny ihany no hery fiarovana polio fa tsisy fanafody zany. 17, 18, 19 janoary zao ye! Aza tara fotoana. Atao vaksiny amin'ny polio ny zaza latsaky ny 5 taona. Ka raiso dia ampandrosoy ny mpanao vaksiny ry dada sy mama a! Hiaro ny zaza tsy ho voan'ny areti-mandoza ka ho salama a! Fiara-miasa, fifanomezan-tanana le izy. Ho fongotra ny aretina polio, hiriaria ny ankizy. Arahabaina e! Arahabaina na tratry ny taona. Tratry ny taona. Dia samy ho tratry, samy ho tratry ny cyclone. Tratry ny cyclone. Tsoka ny rivotra avy any atsinanana. Tsinanana. Ny hery fiarovana ianao tsy nanana. Tsy nanana. Yavah, avia aty aloha tena. Tsy tantika ny fahoriana efa mianjady amin'ity firenena. No mbola itondran'ity rivotra mifofofofo kilomètre ireny. Zay vao tena hoe nidiran'ny rivotra amin'ny firenena. Efa lasa izy iny fa namela tantara sy angano. Tany nihotsaka, aina nafoy, tetezana lasan'ny rano. Aman'aliny maro traboina, lalam-pirenena maro nitapaka. Am-polony maro maty, manginy fotsiny rano miakatra. Trano maro nirava, hazo maro nianjera. Potipotika mintsy tsika, ohatry ny hoe tany avy nanaovana gera. Dokotera après la mort, dadabe après noely. Ny raha vao ratsy fiomanana aloha dia tratra nataony malemy. Ny rivodoza tsy maintsy mandalo, iny tsy azonao sakanana. Na zany aza ve dia tsy tokony hisy farafahakelim-piomanana. Ny eo tsy mitsangana, ny eo rava, ny eo tsy mitraka, ny eo lavo. Isan'ny tena nahita faisana tamin'izany ny any Tamatave. Ela fikisaka le rivotra, zay no tena nahabetsaka ny voina. Nikisaka tamina faingana mpandeha 10 kilometatra isan'ora. Tonga hatramin'ny 200 kilometatra isan'ora ny rivotra nentiny. Lasa niverina an-dranomasina any izy izao rehefa nanimba ny tanety. Tapaka ndray koa ny tetezan'ny Vohiposa rehefa tsy azeran'ny camion de arodan'ny rivodoza. Moramanga, Ambatondrazaka koa de misy tetezana tapaka, hoasiana roplanina brosy tatitra amin'ny manaraka. Ny rano zay hafahafa loko miditra any an-trano tsy lazaina ntsony, nefa tsy hoe tsy mahafantatra ny zavatra mety hitranga nefa ry lerony sa ve hoe avelao avy zay ho avy, avelao rotsaka ny orana. Tsy hoe ny tapohana anie tsika menakavy fa juste tsy mahay miomana. Efa tonga nitondra fanampiana ny fanjakana: lamba, savony, moustiquaire, tente, légume, vary, fa mbola misy sa mangalatra ihany. Mbola misy sa mangalatra ihany. Vary 25 gony tsy hita hono tany Toamasina tany. Te hiteny hoe ndao hifanampy, omeo zay foy fa mafy ny ataky, hoe ndao arenina zay lavo, soloina zay vaky, fa le foinao anaovana tsara eny an-tanan'olon-dratsy. Tsy maintsy misy olona misy rivotra foanao mantsy ka miara ory am'izay ory e, miarahaba zay tsy maty fa tonga nanatitra bonane cyclone marina mafy eo alohany amin'iny. Fandao ndray hivadika resaka hafa hoe tamin'ny larbi ve ianareo mba nanadio de mba namafa? Dokam-barotra tompoko, de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Iandry ny anarako. Mbola kely za dia efa nanana nofinofy. Nanomboka tamina zavatra kely, vola madinika natao anaty boatin-drakitra. They think they're from the 60s, but they were born in 19. Negeda za, nataoko ampafinaretana ny zavatra daholo. Dia mifanojo tamin'ny vola, mpiara-dalana azo antoka. Ka ny telefoniko no lasa boatin-drakitra. Manangom-bola isan'andro za miaraka amin'ny vola, na kaiza na kaiza misy anahy. So stay out tonight and see through my eyes. Miaraka amin'ny vola, afaka mindram-bola keneke koa za, ka tanteraka ny nofinofiko. Stay out, stay out, stay out. Mila avance, MVola avance, MVola avance eo ny eo hatramin'ny 500 000 ariary. Antsoy dieny izao ny #111*1#. MVola, tsotra, aingana, azo antoka. Tonga soa eto amin'ny Coria Automobile. Coria Automobile dia mpanafatra sy mpivarotra kojakoja sy fiara avy any Korea Atsimo: Hyundai, Daewoo, SsangYong, Kia. Efa ho 10 taona izao ty orinasa malagasy ao anatin'ny Infinity Group ity no manolotra sehatra hividianana fiara manara-dalàna sy anaty fitokisana tanteraka, lavitry ny aya. Raha te hahita ireo tolotra dia tsidio ny page Facebook Coria Automobile Mada Infinity, tranokala www.madainfinity.com, na tongava mivantana aty amin'ny showroom ety Ambodiady, lalana digue makany Ivato. Coria Automobile, fiara koreana tsara kalitao, azo antoka, tsy mamitaka. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Andro nasionaly ho fanadiovana faobe, nrotsaka nandraiky fafa hatramin'ny dringa lehibe, na filoha na premier ministre na maire, samy nanome ny tanany ny avisiny ny havanany izay tsy hay hoe oviana nandraiky fafa farany. Nanao ireo toeram-piasana maro tsy miankina, ministera fanadiovana edina mivalana aretina pesta moa io lesera. Isaorana zay nanao e, namaly ny antson'ny fahadiovana. Amin'izay lafin'izay aloha tsika dia mahantra fadiranovana. Maro koa nefa ny olona nanohy ny fiainany toy ny isan'andro, zany hoe miparitaka eny any mifako dakan'ny alika sy ny saka ary voalavo. Misy kosa reo efa zatra manadio, ary misy ny efa zatra miaina ao anatin'io loto io, ka zay ny tena loza. Efa zatra mahita le loto isan'andro ny maso, zatra miaina amin'ny fako ao anatin'ny loto miasa, ka raha tsy ambolena le fahazarana ty madio isan'andro, tsy lasa. Eny an'arabe, ampiasana, an-trano, an-dakilasy, ka isan'andro atao ohatry ny hoe 10 janvier, de isam-bolana atao ohatry ny hoe fanadiovana faobe. Zaro ny zaza, ampianaro ny ankizy sy mibetsy aman-tsaina, andraikitra kely fa tokony ho raisina, didy fototra tokony ho efaina. Sûr fa mbola nahita fako ianao androany eran'ny tanàna, le rindrina sy poteau mbola WC public ihany, satria zany efa fomba fiainantsika. Ianao ve de gaga amin'izany? Moa mety madio izy androany, rapitso de feno fako sy amany. Ka resaka fitezana, fanabeazana sy fampianarana. Tsitsitsiana rantsan-kazo zay tratra mandoto koa ny tena marina. F'efa raiki-tapisaka loatra na ratsy aza le fahazarana. Hiandry toe-tsaina tsy hiova ve? Ataovy malala ny anarany. Ny anton'le fanadiovana dia ady amin'ny valan'aretina pesta, ady amin'ny pesta nahazoana fankasitrahana avy amin'ny OMS. Fankasitrahana izay nomen'ny OMS ny filoha noho ny fahaiza-mitarika ny ady natao tamin'ny pesta moa. Ny tale jeneralin'ny OMS no nanome azy izany tamin'ny latsinainy tany amin'ny Carlton tany. Arahabaina n'inona e! Misaotra nanavotra anay tamin'ny pesta. Lasa ny aretim-boalavo, i Ava indray no tonga nizesta. Bon, vaovao hafa indray, resaka politika. Aleo toy ny resako toy ny alefa aty amin'ny farany mihitsy satria tsisy Paoly raha tsisy ny tany, raha tsisy vahoaka ka tadidio fa ianao koa dia fanjakana fa aza ilaozana manoaka. Ka sao ze hevitr'ireo mpanara-dia maro fa possible mety hitambatra hono i Andry sy Ravalo. Dada efa vonona, vonona hanadino ny lasa hono izy. Ka miandry ze tapakinga i Andry Rajoelina sisa. Tsy misy hevitra hitambarana amin'ny filoha ankehitriny intsony fa kosa mety hifanaraka raha manaiky Rajoelina hono. Tombontsoa ambonin'ny firenena no jerena hoy izy aloha. Ho mafy ny azon'i Kravatomanga raha zany tokoa. Asa aloha ze kajikajy amin'ny fifidianana rehefa avy eo f'enga anie mba hitambatra koa ny olona nosaratsarahanareo fa tsy mifankatia intsony fa zarazarain'ny mouvance. Omeo yaourt anaty pot mangamanga parfum orange. Nofy any zany fa hivavahako na zany aza ahanaterako rakitra misimisy any amin'ny marika tatandraza. Nefa izy zao maty namita iraka tany amin'i Kristy, ny vatany sisa taraiky koa tsy nalaina aloha natao autopsie. Ka mila fantarina ny antony nahafaty azy kalony. Voan'ny pesta, voan'ny sekta sa tsy maty akory? Toa tsy maty akory. Hita fa tsy maty akory. Fa mody atao an'izany. Nidiran'ny rivotra be loatra Tompo ô ny olona eto an-tany. Ka nisy tezitra ary tao anaty Facebook tao. Ka nanao vidéo sy nanompanopa be tsotr'izao. Toa hoe gasy any an-dafy any, Luc Hervé nitifitra fantsy. Hatezerana tsisy ohatr'izany. Fils de. Narahana teny ratsy. Ka i Marc Tatandraza no niavian'ny fanafintohinana. Fa asa nafangaron'inona angaha le sakafom-panahy fihinany. Maloto fanaovy fanadiovana faobe koa ny antokom-pinoana e. Nidiran'ny fako hatrany anaty fo, fanahy sy ny saina rehefa mifona e. Laharana voaloha safidin'ny gasy angaha mbola tsy an'lah. Mitomboka amin'ny T, E, L miafara amin'ny M A. Haiko zao ny volanao fa bangabanga be tamin'ny vacances e. Manatona ny telma fa ny MVola manome avance. Vava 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 tsi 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 tsi.